Miarahaba antsika rehetra manaraka an'ity fandaharana mety ho toetry ny andro ity indray anolorana anao ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny zoma, sabotsy, ny alahady ho avy izao indray. Mahakasika ny izay ary atombontsika avy amin'ny any an-dranomasina avy hatrany araka ny efa nambara dia ho mafy ny onjan-dranomasina amin'iny morontsiraka atsimon'ny nosy, ny morontsiraka afovoany andrefana ary any morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny raha ho an'ny rahampitso manokana. Tokony hitandrina araka izany ny mpampiasa ny ranomasina amin'izay toerana voatondro izay, indrindra fa ho an'ny rahampitso. Mahakasika ny toetry ny andro kosa indray dia ao anatin'ny volon'andro fahavaratra, indrindra moa fa ny 2 andro voalohany, zoma sy ny sabotsy, manerana ny Nosy. Ary raha ho an'ny alahady kosa dia efa somary miala amin'izay volon'andro fahavaratra izay, izany hoe ny faritra maina no betsaka amin'ny ankapobeny saika manerana ny Nosy. Hojerentsika amin'ny ankapobeny izay toetry ny andro izay. Ny zoma maraina dia misy izany ny sisan'orana ny vao maraina amin'iny Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana iny, mahazo izay orana izay ihany koa ny ilany atsinanan'ny Alaotra Mangoro. Misy tandrifin-drahona miserana ihany koa ny maraina amin'iny morontsiraka Diana sy Analalava iny. Mandrahondrahona moa ny aty amin'ny afovoan-tany manontolo fa ny masoandro mibaliaka dia tazana any amin'iny andrefan'ny nosy sy atsimon'ny nosy rehetrarehetra iny. Raha ny tolakandro dia misy ny oram-baratra amin'ny faritra Diana, Sofia ary Sava. Haka endrika orana tandrifin-drahona izy aty amin'iny Analanjirofo, ny faritra Atsinanana, Alaotra Mangoro, Analamanga, ny ilany andrefan'ny Betsiboka iny. Ankoatra izay moa dia ny masoandro mibaliaka no hibahan-toerana. Aty amin'ny morontsiraky ny Taolagnaro ihany koa dia misy tandrifin-drahona kely miserana ny tolakandro. Na mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray ary dia manodididina ny 26 ka hatramin'ny 29 izany aty amin'ny faritra afovoan-tany, aty amin'ny Fianarantsoa iny somary nilatsaka 26, ny morontsiraka atsinanana dia 24 ka hatramin'ny 27 eo eo ary aty morontsiraka andrefana mbola mahatratra 35 any Menabe any, 35 ihany koa ny ambony indrindra hitantsika ihany koa izany any Mahajanga any. Toy izay toetry ny andro izay ho an'ny tontolo andro sabotsy ary dia somary mandrahondrahona aty amin'ny Analanjirofo Atsinanana, Alaotra Mangoro, mety orana tandrifin-drahona izy amin'ny tapany atsimon'ny Analamanga sy amin'iny Mangoro iny, torak'izany ihany koa Vakinankaratra no mety hisy orana tandrifin-drahona kely aty amin'ny morontsiraky ny Manodidina an'i Nosy Be, morontsiraky ny Ambanja, Analalava iny dia misy ny tandrifin-drahona, torak'izany ihany koa amin'ny morontsiraka Antalaha dia misy ny tandrifin-drahona. Ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny sabotsy kosa dia saika manomboka miakatra amin'ny ankapobeny ny maripana manerana ny Nosy, manodidina an'izay 26 ka hatramin'ny 29 aty afovoan-tany, 25 ka hatramin'ny 29 ny morontsiraka atsinanana, 29 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefana. Raha ny mafana indrindra kosa dia ny faritra Sofia Antsohihy 35 degré celsius. Faranantsika kosa ny toetry ny andro ho an'ny alahady, misy izany ny tandrifin-drahona mety harankotroka aty amin'ny faritra Diana sy Sofia hatrany, misy tandrifin-drahona ihany koa ny faritra Sava. Misy ny orana tandrifin-drahona mety harankotroka aty atsimon'ny nosy, izany hoe aty amin'iny Mangoro, ny ilany atsinanan'ny Amoron'i-Mania sy Haute Matsiatra, mahazo ny Ihorombe ary ny antontaniny atsimo andrefana tonga taty amin'ny tapany avaratry ny Anosy sy Taolagnaro aty dia misy ny orana tandrifin-drahona, misy ihany koa ny orana tandrifin-drahona ho an'ny Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Aty andrefana amin'ny ankapobeny dia ny masoandro mibaliaka hatrany no iban-toerana. Ny maripana ho an'ny lahady kosa dia 27 ka hatramin'ny 30 aty afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka atsinanana, 33 ka hatramin'ny 35 kosa ny morontsiraka andrefana ny nosy. Mahatratra 35 izany ny ambony indrindra dia ny faritra Menabe, Melaky ary ny faritra Boeny. Dia mankasitraka anao ary nanaraka an'izay hatramin'ny farany, manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.